Angano angano arira arira, izao mitantara ianareo mino. Ikotofetsy sy Imahakà niasa tanimbary. Indray andro hono Ikotofetsy sy Imahakà dia nahita rafotsy be niasa tanimbary. Ramatoa be ô, hoy izy ireo taminy, mandehana mahandro vary ho anay fa aleo aloha izahay hiasa ny tanimbarinao, hanala ny ahidratsy. Mafy loatra ho anao ity asa ity. Misaotra anaka hoy ilay rafotsy, tena mitondra tena toy ny zanako mihitsy ianareo. Dia lasa nihazakazaka nody tany an-tranony izy, nahandro vary ary namono akoho atao sakafon'ireto mpiasa roalahy. Kanefa dia nongotan'ireto mpiasa roalahy avokoa ny salohim-bary rehetra, ary avy eo izy ireo dia nizotra tany amin'ny tranon'ilay rafotsy hisakafo. Niezaka mafy ilay rafotsy nikarakara sakafo azy ireo. Napetrany teo ambony tsihy ny vary sy ny akoho ary nanasa an'i Kotofetsy sy Maka izy handroso hisakafo. Vitanareo tsara ve ny asa? hoy ilay rafotsy tamin'izy roalahy. Vita tsara mihitsy hoy izy ireo. Mandehana jereo ny asa nataonay fa hiala sasatra kely aloha izahay mandra-piverinao. Nony tonga tany an-tsaha ilay rafotsy dia taitra sady tezitra mafy nahita fa nongotan'ireto mpiasa roalahy avokoa ny salohim-bary rehetra. Nandritra ny fotoana nandehanan'ity rafotsy teny an-tsaha anefa dia novonoin'i Kotofetsy sy Maka avokoa ny ondry rehetra tao aminy, ary dia nafenin'izy ireo tao anaty fandriana ny lohan'ondry, nosaromany lamba tsara. Avy eo izy ireo dia lasa nandositra niaraka tamin'ny vatan'ondry. Rehefa niverina nody ary ilay rafotsy, feno hatezerana, dia naka ny fanotom-bary izy ary novelesiny ny lambam-pandriana, satria noheveriny fa natory tao izy roalahy. Nogotanareo daholo ny variko, hoy izy, sady novelesiny ny heveriny fa lohan'izy roalahy. Honeranareo mandra-pahafatinareo ny ankasiparana nataonareo, ry jiolahy. Rehefa nosokafany anefa ny varavarana sy ny varavarankely mba hizahan'ireto mpanao ratsy tao anaty fandriana, dia lohan'ondry fotsiny no hitany tao. Indrisy, hoy izy, nitomany sy nitaraina tamin'ireo mpiray tanàna taminy. Tena nidiran-doza sy fahantrana mihitsy aho nandray ireto alika sy sakadia ireto. Izany, hono, no antony ilana fitandremana an'ireo olona tsy fantatra tsara, izay miseho ho tsara toetra loatra. Angano angano, arira arira.